Zay salandra no asehoko izao. Izaho aho tsy mbola antitra. Ny paompiko izao. Sophie, izao, izao. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Rombo, rombo, rombo. Rehefa nandinika ny saiko, saiky latsaka ny aiko. Ireo zanako ampiko, i Céline, i Céline asehoko anareo fa mbola tiako, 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 tiako. Raha mbola eo i Céline, tsy maintsy miakatra ny feeling. Mbola mahavita pompy, adiny ray non stop. Sa ahoana, Céline? Oye, oye. Ahoana, Céline? Oye, ay ve raha misy ko ty lasa pompiste. Oye, oye, sady mahay mifriste. Oye, oye. Eh. Ha, vadiko ty artiste e. Zaho aty, agité zaho, ho avy aty, vetivety aho. Zazo no tena eny, zokibe diplôma, tokony ho antsoina, antsoina satria fanao tsy tary vato vily am-bava amin'ny fotoanany lera, mirevy ampamoaka ny mpanao aferafera. Efa ela izay sy Terezy, niodikodina nivezivezy, niara-nitaingina bisikileta tamin'ny Villa Elisabeth. Raikitra ary ny ampamoaka ny sécurité nitsoaka, zay sy Terezy nandiroka. Zay sy Terezy tsy nitsoaka, ny kilotiko efa goaka nefa tsisy basy mipoaka. Za zao efa sasa miandry, efa tsy tafandrimandry. Tavela tao Ivandry, efa lakely io tao mandry. Sorobilana mipoaka, efa reraka ny vahoaka, dijadijaka stoka. Ny vorotsiloza tsy mety manatody, fa nisy nanongotra ny volombolo amin'ny elany. Inona ny jerijerena, janga mpanakarena, raha masady andaonao seul seul. Satria fa, qu'est-ce qu'elle a, ma gueule? Quoi, ma gueule? Qu'est-ce qu'elle a, ma gueule? Quoi, ma gueule? Qu'est-ce qu'elle a, ma gueule? Ma gueule? Tena tsy faly a, tsy faly a, tsy faly a, tena tsy faly a, tsy faly a, tena efa ela be aho zay tsy nahita mofo gasy, tsy niaona, tsy niresa, tsy nahita andrapasy. Tena ela mihitsy aho tsy nihinana sakamalao, fa any aty Afrika Atsimo tsisy afa-tsy lalao isan'andro zaho, de lalao rugby, tenisany ve tsy malahelo ahy mihitsy e. Za any de ody e, fa atao misy blème le hoe dadamody tao nivadika VNM le eny amin'ny tamboho zany ry lalao a. Aza varim-barina eo aho tena raha tena mitady ho tena, raha tena mitady mpanakarena, aza ohatrany mihenahena fa dada jerena e. Aza matahotra no fotsiny ihany te hihinana yaourt, vitatsika zany e, vitatsika hoa. Ampidino any tompokelahy raha zany de andana mipa. Ah, c'est toi. Je sais très bien parler anglais, ne me prenez pas pour un con, je sais parler aussi la français. Pour preuve, voici la pont, voici la pont. Tatezana tena sérieux aho fa azo imezana. Colonel sambory io, na la pont na le pont, ça veut dire tetezana. Sahiko ny milaza aminareo fefa vonona aho hatramin'le teo nandehanako bisikileta ary io, na ilomanosako aza tongako io, na rovina na rovina, tena sérieux tamin'iny a de. Ry vahoaka malagasy, klasy tompoko vavy, aleo isika hiaraka hitsinjony ho avy. Akanga tsy amanorana zay milaza ankoatr'izay ka mozara hoe boaikely de mahasosotra. Mampirisika anareo aho de andao hiara hikosoka, hikosoka ny ratra ny firenena. Manao antsoavo aho ho anareo menakavy, na fozaorana na pirina na hoe raha manavy, na salama na en forme, na marary na manavy, andao hiara hikosoka, tompoko lahy sy tompoko vavy, ho ampiadanitsika i Madagasikara, horeharehany taranaka sy zanaka mampara. Ny raharaha rehetra ho atao mangarahara, ireo zandary miaramila ho voakarakara, hotolorana akanjo, hotolorana fiara, fongorona daholo ireo tsy valahara marivorivo say manao fijery maramara, indrindra ireo mpanao politika zay efa soarasoara. Zay le tarigetra ka aoka zavatsara, aoka zavatsara tsara. To mifangarongaro any lesiny lahy. De rehefa mirava mba ataovy manaraka ta. Misaotra betsaka anareo, monsieur le président, mankasitraka anareo efata nareo efatra mitsamma de samy mahay manao frise tamilay manarajoelina na safo na ravalo na ratsiraka de samy bandy misy inspiraka fa ny andrasanay angatahanay mba manaova tonakely amizay.